Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Indro tovavy iray teratsemboka sady nivoaramena ny tareny. Mangano hano ny masony. Mitoka ny rereri an-tokotany fa tsy miaraka amin'ny olona hafa ao an-trano izay mikorana sy mikotaby etsero. Fa maninona ianao anaka? Marary angaha ianao? Hoy ny dadatohan'ity zazavavy izay nahatsikaritra ny zava-nitranga. Tsia, ho ilay tovavy, namokona mafy ny ratsan-tanany. Nandrotsaka ny ranomasony ary niezaka ny teny hoe: ny aritoromafy nandritry ny alina, no fomaraina ihany koa nanomana, nandamina, ny karakara ny anjara asako sy ireo sakafo nasaina nomaniko ho amin'ity fetim-pianakavianyity. Vizana tokoa nanao izany, nefa tena nandratra ny foko loatra ny teniny sasany tamin'ireo olona ireo izay tsy nanao nininina akory fa be resaka fotsiny ihany. Faly mitsikera izay vitan'ny hafa. Amin'izay ato an-tranoko anie izy ry dadato e. Oka anaka, fa azoko ny teninao, ho ilay ray aman-dreny lehibe, tsapako ny alahelinao. Nefa izao anaka, tsy laozan'ny olona dala ny fiainana. Ny olona tia mitsikera loatra dia mahatsapa ho ambany noho ianao. Ary tsarovy fa ninoninona ataonao, ninoninona sovitanao, ninoninona ezaka nataonao dia misy mandrakariva ny olona mahita fitsikerana, tsy fankasitrahana ary fialonana amin'ny zavatra ataonao. Ka rehefa manao zavatra iray ianao anaka, dia aza izay atonga ny hafankasitraka anao ny tanjonao, fa kosa ataovy izay tsara indrindra fantatrao fa ho vitanao, ary ataovy amin'ny fo izany. Ataovy hoe ho anao io, indrindra indrindra ataovy tono an'Andriamanitra. Aoka tsy noho ny hafa no nosika anao anao zavatra iray. Manana fiainana tsy ho an'ny hafa fa ho anao, ary aza mitady sitraka avy amin'ny hafa fa avy amin'Andriamanitra. Dia ampahery anao izay voalaza ao amin'ny oabolana toko faharombin'ny folo andinin'ny faharomana hoe: ny tsara fanahy mahazo sitraka amin'i Jehovah, fa ny mamorotsain-dratsy kosa ho eloiny. Amen. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. AWR manolotra ho anao feony fanantenana. Manolotra ampifaliana ny arahaba ho antsirairay indray ao anatin'izao fandaharana izao. Ny namanao Stefan Razafiana ny mitafa aminao ary maniry ny mba hampitomboana ho anao ny fahasoavan'Andriamanitra mandrakariva. Ko satria hifampizara ny teny avy amin'Andriamanitra isika, teny avy any ambony ary vokatry ny asan'ny fanahy masina, dia manasanao ahy mba hiaraka iombona ao anatin'ny vavaka fo isika. Aza hoentsika manana fifantohana amin'ny tenin'Andriamanitra sy mandray amin'ny fahafenony izany teny izany. Ivavaka isika. Jehovah, rainay tsara sy masina indrindra any an-danitra, manondrika ny loha eo anatrehanao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao, ary manatona anao amin'nympanetretena hangataka ny fanatrehanao amin'izao fotoana izao indrindra. Maniry izay noho ny asan'ny fanahinao mba hiresaka ny mombanao, ny fitiavanao, ny faharoponao, ny famindraponao, ny famonjenao, ny fahasoavanao rehetrarehetra. Tsy efa ny fisainana maha olona anay izany, koa dia maniry tompo omeo ny fanahy avy aminao, hanomana ny fonahy sy ny sainay hahay andray izany teninao izany.
ary aoka ianao ampanan-kery ny teninao eo amin'ny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy manonana ny vavaka sy isaorana ianao. Amen. Matetika eo amin'ny fiarahantsika amin'Andriamanitra dia mifangaro ny hoe antokom-pinoana sy ny fivavahana amin'Andriamanitra. Maro no mihevitra fa rehefa tafiditra amin'ny antokom-pinoana iray izy dia tafaray amin'Andriamanitra ihany koa. Sasanango roa samihafa nefa ireo, satria ny fidirana amin'ny antokom-pinoana iray dia fanekeny ny saina ireo fotokevitra sy fitsipika samihafa izay mandrafitra ny fotom-pinoana amin'io antokom-pinoana idiranao io. Noho izany, ny fiainana ara-panahy dia mifototra amin'ny fanarahana an-tsakany sy an-davany ireo fotokevitra sy fitsipika ireo rano fotsiny ihany. Izay mivoana amin'izany dia mahazo tsiny sy sazy mihitsy aza indraindray. Ny toejavatra tahaka izany indrindra no nahatonga an'i Jesosy ho nanao izao fanambarana izao ao amin'ny filazantsarany Marka, Marka toko fahafito andininy fahenina sy fahafito. Marka toko fahafito andininy fahenina sy fahafito. Raha namaly ireo fariseo nanome tsiny azy noho ny mpianany tsy nanaja ny fitsipika nentin-drazana, nanao hoe ity firenena ity manajay amin'ny molony fa ny fony kosa lavitra, ko foana no ivavahana ireo amiko. Ny fivavahana amin'Andriamanitra tokoa matsy dia fifandraisana, fifandraisan'ny fo sy ny tena manontolo manokana amin'Andriamanitra, miorina eo amin'ny fitiavana, mitondra ho amin'ny fanandramana mandresy lahatra tsy ny saina fotsiny ihany fa manohina sy manetsika ary manova ny fo indrindraindrindra ihany koa. Izany hoe mitaky ny fanolorantena ny maha izy ny olona iray manontolo mihitsy ny hoe mivavaka amin'Andriamanitra. Dia Andriamanitra izay hitarika ilay olona ho amin'ny lalana tia ny izorana amin'ny alalan'ireo torohevitra samihafa omeny ao amin'ny soratra masina mba hampitoetra sy hanamafiorina hatrany ary ampitombo ilay fifandraisany mpifankatiavana misy eo amin'Andriamanitra sy ilay olona mivavaka aminy. Tsy misy teritery noho izany ny fivavahana amin'Andriamanitra, fa safidin'ny fo vokatry ny fitiavana sy ny fankatoavana an'Andriamanitra. Ao amin'ny filazantsarany Jaona toko voalohany andinin'ny fahatelo ambe fapolo, Jaona toko voalohany andinin'ny fahatelo ambe fapolo sy ny manaraka dia mitantara amintsika ny namalian'i Filipo ny antso nataon'i Jesosy taminy mba hanaraka azy. Fotoana fohy tao aorion'io rehefa nahitany Natanaela i Filipo dia nanambara taminy ny nifanenany tamin'i Jesosy avy any Nazareta arak'izay nolazainy Mosesy sy ny mpaminany rahateo. Raha nysalasalany amin'ny toerana izay nolazainy Filipo fa ny avian'i Jesosy Natanaela dia tsy toriteny tsara lahatra na fandresen-dahatra lava be mitanisa fotokevitra sy fitsipika maro samihafa navaly Natanaela azy, fa teny tsotra fotsiny ihany eo amin'ny andininy fahenina ambin'ny efapolo manao hoe andeha hizaha. Dia nandeha nanaraka azy tokoa Natanaela rehefa nahitan'i Jesosy Natanaela ka nanehoan'i Jesosy fa mahafantatra ny zavatra rehetra izy dia ninona Natanaela fa zanak'Andriamanitra sy mpanjaka Jesosy. Tsy nijanona treo anefa Jesosy fa nampanantena ny Natanaela izy fa mbola misy fanandramana hafa lehibe lavitra noho izay efa hitany nomaniny hiainany miaraka aminy. Tanteraka izany nandritry ny fotoana ny arahany Natanaela tamin'i Jesosy, nandritry ny telo taona sy tapany tamina mpianany azy. Ny fantatra farany momba ny Filipo dia izay voalaza ao amin'ny Jaona toko faharaika amby roapolo andininy voalohany ka hatramin'ny faharaika ambin'ny folo. Jaona toko faharaika amby roapolo andininy voalohany ka hatramin'ny faharaika ambin'ny folo mikasika ilay fanaratoana mahagaga
tsy nahazona izy ireo sy ny namany azandrano na iray monja aza nandritry ny alina. Kanefa rehefa teo jesosy ka nino ny torohevitra nomeny izy ireo dia nahazo azandrano 350 izy ireo noho ny namaliany ilay fanasana nataon'i jesosy tamin'ny Filipo manao hoe andeha iza ka nahatonga azy ino fa jesosy no zanak'andriamanitra sy mpanjaka dia tsy nisaraka tamin'i jesosy intsony i Natanaela fa fanandramana nanamafy ny finoany izay nananany hatramin'ny voalohany no nifandimby teo amin'ny fiainany niaraka tamin'ny nanekeny ho zanak'andriamanitra sy mpanjakany an'i jesosy. Nanao fanandramana tahaka izany koa i Petera raha nanontany ny mpianatra i jesosy ao Matioko 5:17-17 manao hoe ianareo kosa manao ahy ho iza? Namaly Petera ka nanao hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velo. Dia hoy jesosy taminy hoe sambatra ianao fa tsy nofo mandra no naneo anao izany fa ny raiko izay ihany an-danitra. Ity fanambarana nataon'i jesosy ity dia milaza amiko sy aminao fa tsy ny fijery tsotra amin'ny maha-olona sy fahatsapana maha-olona no mahatonga ny olona iray hiaiky fa zanak'Andriamanitra Jesosy, fa fampahafantarana avy amin'Andriamanitra ray noho izany dia tsy vokatry ny saina matsilo no mandresy lahatra ny fosiny saina hanaraka an'i Jesosy fa fahasoavana avy amin'Andriamanitra irery ihany. Ambon'izany aza dia lazain'i Jesosy fa sambatra izay olona omena sy mahazo izany fahasoavana izany satria tsy ilay Jesosy avy any Nazareta fotsiny ihany no nampisalasala any Natanaela ny amin'ny fiaviany no hitany fa ilay masin'Andriamanitra manana ny teniny fiainana mandrakizay araka ny valiteny nomeny ny mpianatra an'i Jesosy raha nanontaniany izy ireo manao hoe ianareo koa va mba te hiala amiko tahaka ireo olona marobe nandao an'i Jesosy? Toy izao manaraka izao ny fomba ilazan'ny Baiboly DM ivaliteny nomeny ny mpianatra an'i Jesosy io tamin'ny alalan'ny Petera amin'ny anaran'i Jesosy: Tompo, akany amin'iza ary izahay? Ianao no manana ny teny manome aina maharitra mandrakizay, sady izahay efa mino sy mahalala fa ianao no ilay masina avy amin'Andriamanitra. Rehefa mino amin'ny fonao ianao fa i Jesosy no ilay zanak'Andriamanitra manana ny teny manome aina maharitra mandrakizay ary manaiky amin'ny vavanao fa izy no ilay masina avy amin'Andriamanitra, dia tsy hiala amin'ny intsony ianao na inona na inona miseho eo amin'ny fiainanao. Fa hoy ny apôstôly Paoly Romanina 10:10 manao hoe fa amin'ny fo no inona azahoana fahamarinana ary amin'ny vava no anekena ahazoana famonjena. Manasanao koa Andriamanitra androany manao hoe andeha iza, andao ianao iza, hoy ny Baiboly DM. Ianao manokana mihitsy no tiany ahita azy amin'ny mahazanak'Andriamanitra masina manana ny teny manome aina maharitra mandrakizay azy. Manasanao izy mba tsy onona amin'ny fotokevitra mirindra sy fitsipika samihafa eo amin'ny fanarahana azy fa ny mba hahita sy ino an'i Jesosy amin'ny fonao manontolo ho manana ny teny manome aina maharitra mandrakizay. Aza mionona amin'izay no lazain'ny ray aman-dreny sy nolovaina tamin'ny razana fa hoy Jesosy amina hoe andao ianao iza. Fa raha mionona amin'izay no lazain'ny razana fotsiny ianao dia malahelo i Jesosy iteny amina hoe foana ny vavahan'ireo aminy. Tsy maintsy ianao amin'ny maha ianao anao mihitsy no manao ny fanandramana mandrehan'i Jesosy miteny ao amin'ny fonao fa izay no fifandraisana tiany isy eo aminy sy ianao rehefa mivavaka aminy ianao. Mampanantena anao Jesosy ao amin'ny Salamo 5:17.
ny andinny fahavalombiny folo salamy fadi mbe efapolo amzato andinny fahavalombiny folo manao hoe fa izy de ho akaiky ny zay rehetra miantso azy de zay rehetra miantso azy marina tokoa ary amin'andriamanitra de izao no lazainy eo amin'ny isaia toko fahadimy imby anypolo andinyny faevatra amroapolo isaia toko fahadimy imby anypolo andinyny efatra amroapolo manao hoe raha mbola tsy miantso aza izy de amaly azy a ary raha mbola miteny izy de iaino a tahaky ny nampanantenay ny any natanahely fa mbola hita zavatra lehibe noho izay efa naseho azy izy raha mety hiaraka aminy de izany koa no hitenenany aminao androany manao hoe antsoy aho de ho valiako ianao ary ampisehoko zavatra lehibe sy saripatariny izay tsy fantatrao isaia toko fahatelo amby telopolo andinyny fahatelo raha mino izany ianao de ianao koa no ilazan' jesosy tahaka ny petera hoe sambatra ianao satria tsy olombelona no aneo aminao ny teny manana aina maharitra mandrakizay fa andriamanitra ray mihitsy no aneo anao izany koa andao ianao izaha andao ry namako izany andao anao fanandramana izaha an' jesosy fa izy manolo tena ho hitanao de anao fanandramana tsy saraka amin'ny tsoninao mandrakizay ho tanterahany amintsika ane izany amen mandra-piona indray toko groupe La Voix des Archanges iainana voakolo antoky ny fahavelomana re tsy ho be safary izay fa manasanao ampifaliana anaraka ny fandaharantsika indray
sakafo mahavelona ny trondro satria sady mety fidiram-bola tsara izy ho an'izay miompy azy no sakafo mahasalama ihany koa. Dia ary torohevitra vitsivitsy mikasika ny fiompiana trondro an-tanimbary no resantsika anio. Tsara miompitrondro e! Ny vary vokatra, ny trondro vanina. Raha tiantsika ary ny ompitrondro an-tanimbary dia inona avy ireo fepetra tsara rana atomombana ny fiompiana ary tsy hahafaty antoka antsika. Tsara ho fantatsika voalohany ary aloha ireo karazan-trondro azo ompiana an-tanimbary. Isan'ireo trondro azo ompiana tsara an-tanimbary ny karpa zanatany na ny karpa royala ihany koa. Anisan'ny mahazaka hafanana miovaova mantsy ireo karazana trondro ireo ary afaka ompiana amin'ny toerana samihafa na amin'ny faritra ivo izany hoe any amin'ny faritany na amin'ny faritra ambony toerana afovoantany. Ny tilapia ihany koa dia mety izany hoe ireo karazana tilapia saingy mitaky hafanana bebe kokoa ary mety ompiana tsara any amin'ny faritra iva ity trondro ity. Ny trondro gasy ihany koa dia azontsika ompiana an-tanimbary saingy somary miadana ny fitombony amin'izany. Azontsika tao tsara izany miompy ireo karazana trondro ireo atao an-tanimbary. Dia karazana tanimbary manahoana indray ary no mety iompiana trondro. Tena marina tokoa izany satria mila fidiana tsara ny tanimbary izay iompiana trondro. Ny tsara indrindra izany a dia ny tanimbary eny an-tenantena kavoana, izany hoe tsy any amin'ny faritra iva fa eo an-tenantena kavoana. Tanimbary tsy misolampy loatra, manaraka loasa, manakaiky ny toeram-ponenana. Hialana izany ny tanimbary eny amin'ny faritra iva satria mora azo nitondra trano izy ireny. Indrindraindrindra ireny tanimbary misy an-tanatohatra izay kely velarany ireny dia tsy dia mety loatra iompiana trondro. Ny tanimbary misy rano azo fehezina tsara, izany hoe amin'ny fampidiran-drano sy ny fandritana rano mandritra ny fotoam-pambolena izany dia tena ilaina tokoa. Izany hoe tokony aleo tena izany amin'ny fampidirana rano sy ny fandritana rano ny tanimbary izay iompiana trondro mandritra ny fotoam-pambolem-bary. Ary tanimbary azo ny masoandro tsara. Averina indray izany fa tanimbary tsy misolampy loatra, manaraka loasa, manakaiky toeram-ponenana an-tenantena ambohitra. Tsy iva loatra izany satria mora azo nitondra trano. Ary tanimbary manana velarana malalaka no tokony iompiana trondro. Tanimbary azo fehezina tsara ny rano izay ampidirina sy avoaka ao aminy mandritra ny fotoam-pambolena ary tanimbary azo ny masoandro tsara. Io izany ny tanimbary mety ompiana trondro. Rehefa voafiditsika tsara ary ny tanimbary ompiana trondro, fantatrantsika ihany koa ireo karazana trondro azo ompiana tanimbary. Ahoana indray ny fomba hanajariana izany tanimbary izany ahafahana miompitrondro ao anatiny? Velaran-tany efatra ka hatramin'ny 5 hektara izany ny tena tsara atỳam-panomboana raha tianao ny ompitrondro an-tanimbary. Velaran-tany eo amin'ny 4 ka hatramin'ny 5 hektara eo izany ny tena tsara aloha eo am-panomboana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary. Ka ny fotoana fanajariana ny tanimbary izany dia atao alohan'ny taom-piasana manaraka na ataonao aorianany fidinjam-bary, izany hoe aorianany fiakaran'ny vokatra izany. Eo izany ny fotoana mety fanajariana ny tanimbary ompiana trondro, na aorianany fidinjam-bary na amin'ny fotoam-piasana alohan'ny taom-pambolena izany. Dia mafisina ihany izany fa ny tanimbary tsirairay dia tokony aleo tena ara-drano, na ny fampidirana rano izany na ny fivoahan-drano. Ankoatr'izay ihany koa dia tsy maintsy hamafisina ny valapari raha tianao ny ompitrondro an-tanimbary. Atevenina hatramin'ny 50 santimetatra ny saka ny valapari ary akarina
hatramin'ny 50 santimetatra ihany koa ny avony mba ho fiarovana n'ilay tanimbary amin'ny tondra-drano izany, erovana ihany koa amin'ny fahaverezan'ny trondro ary hahafahana mampiakatra ny rano aorian'ny fijinjana sy ny fampiakaram-bary. Averina indray izany a fa ny valam-pariana ny tahalaka ho isika dia ilaina mafisina raha te hiompitrondra tanimbary isika. Atevenina hatrany amin'ny 50 santimetatra ny sakany a, dia akarina 50 santimetatra ihany koa ny avony ny tahalaka iny na iny valam-pari iny izany. Ny antony dia mba hiarovana ny tanimbarintsika amin'ny tondra-drano, hiarovana amin'ny fahaverezan'ny trondro, dia hahafahana mampiakatra ny rano aorian'ny fitompijinjana sy fampiakaram-bary izany, mba hahafahantsika manohy ny fiompiana ny trondro ao anatin'ilay tanimbary. Ny fomba fanamboarana ny valam-pari moa ny tahalaka dia amin'ny alalan'ny bainga. Tany manga izany no ampiasaina. Ireny bainga ireny soroana ilay izy a, tsy asiana fakana zava-maniry mihitsy, dia lemana dia hahafatratra tsara, dia atao mifanaingina mifanongoa isaky ny an-dalana. Izay izany ny fomba fanamboarana ny valam-pari na ny tahalaka. Ka izao rehefa mandavaka ny dobo ireniny trondro ianao, satria tsy maintsy mila dobo ireniny trondro ao anatin'ny tanimbary, dia eny amin'ny faritra iva no anaovana izany dobo fereniny trondro izany ao anatin'ilay tanimbary. Izany hoe tanimbary izany dia mbola misy dobo kely fereniny trondro ao anatin'io tanimbary io, ka eny amin'ny faritra iva amin'ny tanimbary no anaovanao izany dobo kely izany. Rehefa mandavaka ny dobo ianao dia ny bainga avy ao anatin'io dobo ihany a azonao ampiasaina anamboarana n'ilay valam-pari na ny tahalaka. Tsotra ny fanamboarana azy eo. Dia mety hametraka fanontaniana angamba ianao hoe tahaka ny ahoana ny velaran'ny dobo kely ao anatin'ilay tanimbary ireniny trondro. Ny 5-10 ny velaran'ny tanimbarinao izany no ataonao abean'ilay dobo izay ireniny trondro. Ny 5-10 ny velaran'ny tanimbarinao no ataonao abean'ny dobo ireniny trondro. Ireo izany ny torohevitra vitsivitsy ho fanajariana ny tanimbary raha tianao ny ompitrondro ny tanimbary. Ndao isikiny. Tantara no soratan'ny fanjaniaina, andrenesana ho an'ny mpanoratra Rila ary Nary. Sia, mba mangina rery solofo ianao dia efa beko retaka loatra, tsisy anaovandraha raha mihitsy. Mangina ho fa inona indray zao fifamalianareo mianaka izao soavy a? Ianao dia efa kizity melery amin'io zazy io. Tsy ianao no mitaizako, mena vary tsy mihinana, mena rano tsy misotro, ka apoko ianao ry solofo ny farany a, marinye. Ka to vary tsisy loka kosa nge zany omenao azy zany e? Efa nisy atody nataoko loka ho azy teo fa voalaniny atody de io. Jereo ty taony, ianao mihitsy ny tafiny io ka. Ntsy avy aty amin'ny dada letsy a. Ty mofolahy de mangina de ty ny kilalao an-janako. Io koa ny anjaranao raha matoso ndray manalava molotra eo. Fa inona daholo reto ro be tafika? Vola efa kely zao de mbola ary so de mba ny vola saiky ividianana loka indray ny vidianany be mofo sikilalao hoe aizany loka. Enao koa ny vidianako an'ireo manina fenao very be efa lahany eritreritra mihitsy a. Jereto isolofo saika tsy laitra nampanginina tsy mety mihinambary tsisy loka, mbola asainao mengetsana ny mofo indray. Adala ve ianao e? Hany daholo ny mofonao fa loka ny any tadiavika.
aza manao toe jaza ohatra ny oro soavy a. Ianao mihitsy ny manao sainjazako sady fa fofonina koa zany ry be a malany mihitsika. Fofotrondro zany raha matotia itsy anaty aronitsy zy entiko rehetra zany tsy asianao fahakasitrahana daholo. Ny antoko atrondron'olona tany ndraiky io nga ti be tafiky. Aza mba manaonao foana ry be ka zay ndray no ampidira trosa avy ireno any. Rehefa tsinany ianao de mijanony e lokako aleo anaovako azy. Fa loka hoany e tsy efa laninao anga akory ny voly ividianan-daoka. Sady tsy natao trosa io ny tsy ny vidina fa fanomezana. Fanomezana? Ehe. Ka trondro be dehibe efa horoko lory eo very be ny fanomezana daholy a. Fa soavana raha soavy a. Trondro ny menomanany reo fa navanina betsaka ondry zareo nefa mbola tsy nanome atsika. Zany nasaina niaka naka ze tiako de reo e. Ory be a ianao ve de efa lah nienatra mihitsy e. Tsy mba kelikely ny nalaina de mba natao telo na efatra fa jereo anie reto abetsany am'izay ngeza be mitapelapelaka daholy. Etse ze trondro kely azoko nasainina verina. Fa ze trondro lehibe ihany ho izy alaina. Sady nasinynaka zy azoko viara matoty tsy anararoatra kosa. Trondro anie zany ka trondro e. Fa nga tena fiompiana be mihitsy izany ry be a. Oy ianao sady manao fiompiana trondro adobo ry zareo a no miompy an-tanimbariko. Tena resy lahatra raha matoa ny masoko rony nahita fa sady sakafo ny vola kay ty fiompiana trondro ty. Tena iompoko a ka isikomponitra mihitsy. Iompitrondro ve? Eno a. De nanoro hevitra manana hoe fiompiana trondro an-tanimbary aloha atao satria alohan'ny taom-piasana ohatran'izao na aorin'ny taom-pijinjam-bary ny fotoana fanajariana ny tanimbary iompiana trondro. Oro be a io taitaitra io ihany ianao nefa avy eo tsy maharaka ny fanaovana azy akory de jereo impiry izay fahatiantoka anazo antsika izaika. Afa ny taloha raha matoa. Lesony refa efa leo any ty tsifo simbola sy ti vary tsisy loko ty tsony ah. Leso lofo kely aza voafiry ranonorana io de efa dola sahatry. Sy mba marenina rery be fa zaoohatra zany a. Tena mino ary soavy fa raha araka tsara zay toromarika ny menomanany zay tena ho tafa voakitsika. Fa hoanandray hoy manany za kosa lory be efa leo antiako totoanao ty ra soavy a. Ahoana ihany kely aloha e tsy zah ngeny nandresy lahatra azy fa izy mihitsy ny nandresy lahatra ahy. Tena mety tsara hoy manana raha io tanimbarytsika etsy atsinanana io no iompiana trondro. Fa nahoana kosa ny singanina sala am'izany izy ty ry be a. Satria sady tsy misolampo loatra io no manaraka loha saha ary manakaiky ny toeram-ponenantsika no misy rano azo fihezina tsara ihany koa. Ka maninona raha aria tanimbary ambany ary ny ompiana trondro raha izanyko any zao ny tena be rano. Tenatena mboatra ohatranyio ny tena ilaina raha te iompitrondro an-tanimbary e. Mba tsy mora azo nitondra drano sady talaky masoandro tsara. Ka maninona raha mba tanimbary kelikely aloha no atao fa tsy tonga de ngeza be ohatran'io kosa e. Tsy mety ho ara vo velara tany kely. Fa hoany e. Eo amin'ny efatra ka hatramo dimy ara zany no tena tsara eo ampanomboany e. Ohatran'io atsika io mihitsy raha matoa. Fepetra takina fiompiana trondro an-tanimbary daholo re zany raha soavy malalako. De karaza trondrinona ono mitimba ompiny be
karpa zanatany sy karpa royala hono ny tena mety ompiana ami'ny tambary e satria mazaka tsara ny fiovaova ny hafanana mety tsara ami'ny faritra iva na faritra ambony toerana avoatany re zany e. Di ahoana ny ti lampiasy ny trondro gasy raha izany ka metika fa somary miadana amin'ny fitombon'ny trondro gasy ny ti lampiandray a mitaky hafanana ambonimbony kokoa dia any amin'ny faritra iva zany ny tena mety tsara aminy fa azo atao tsara ny miompiandrenika. De varina re olona fa lasa nahay tampoko ti beky no soavy a isikinako mihitsy ho ah karpane zao dilapia zao oka fotsiny marinae mitapelapelaka be sala amin'ny oranjo be anao io daholy tsy reo fotsiny retonetiko reto e ee fa tena manambola tokoa aloha romanana raha nahafo ian'ireo trondro be deibe reo maimaimpona ho atsika ka sady manambola ny manandoaka izy ry soavy a ieno ako ka hoana sady zihina mofo ianao zany androany no jihina trondro tsara hoampiko daholo reto orbe a andraiky osy eto arapakao daholo reto mofo jereo tiabe anao efa mila tsy mivaravara raha mbola tsy mizara ihany laninao hatranony asolofo kelikiosako no raha manaiky ompitrondro ianao de omeko amelako ka ka hoany bia de miala tsiny rery manana fa manelingelina anao am'izao ora fiasany zao a ede iasa mihitsy anie no ataotsika eto e tsy manahirana mihitsy ry soavy a de ty zany le tambary ompianareo trondro ye ngeza tokoa izany a io mihitsy ry le manana efa mba nakatombo meloa zay mivady namariparitra ny toerana fidirana sy fivoahan'ny rano e de efa nanomboka nanamafy ny valaparikory e tazako eto fa tena avanona trondro betsaka mihitsy nareo menakavo kely raha izao ka angana melany soavy raha tsy tonga teto mihitsy izy anatrika ny fanazavana rehetra tolay e ka so kosa elahy be fanadinona sy manaonao foanako indray le manana marina mihitsy kanjo zany ry manana io ange sady beloha araky ny anarany ehe de aleo ampiana sao de mahamono antokako no ehe to zany ray no ifandrombona anareo da etiko zanyko no ry soavy koa ange ehe andao aloha toizana ny asa tsika telo da e fita ho a eh rehefa manamboatra valapari ohatra zao a de tsy maintsy atao mafy tsara tsaroanareo tsara moa le atao abenizy ty hoe akarina 50 centimetatra ny avon'ny tahalaka de 50 centimetatra ihany koa ny sakany atao mifatratra tsara mihitsy le bainga anaovana azy de alahatra amin'ny fanongo tsara esy ara-dalàna ie de aiza ho aiza no anaovana le dobokely ireniny trondro ary saika ataonay avetsy avaratra ivaivetsy mety ve tena mety eo satria amin'ny faritra iva eo amin'ny tambary no anamboarana ny dobokely sady tsy azo atao amin'ny fanandrify amin'ny fidirany rano mihitsy zay ary aitoko moa tadidy zaika a fa eo amin'le refin'le dobo ary le manana no misy tsy tsaroko kely arakaraka ny abeny tambary no anaovana ny aben'le dobo letsy a zay zay mihitsy le refony zay indre eh
dimy ka hatramin'ny folo isanjato amin'ny velaran'ny tanimbary moa no atao abe an'le dobo. E tadidy la tsara kosa ka. Zay ve vao mba tadidinao le izy rybe? Marenina aloha ianao hoe ty raha matotily retsy a. Za iary fa tsy tadidiko le alalan'ny dobo moa. Eno tsara re anao zany ka zao a raha latsaky ny dimy arany aben'ny tanimbary de dimy isanjato amin'ny velaran'ny tanimbary a ny aben'ny dobo. Ie mazava. Ie de atao ray metatra ny sakan'ny dobo. Ie ary enimpolo santimetatra kosa ny alaliny. Ie aleo tohizako zay. Raha mihoatra ny dimy arany tanimbary de folo isanjatony amin'ny velaran'ny tanimbary kosa ny abeny dobo de ray metatra ny sakany dobo. Roa metatra ny sakany dobo ary valopolo santimetatra ny alaliny ka hoany. Marina ve zany ry manana? Zay aloha de marina fa aza dimy fa roa metatra. Roa metatra raha zay kajy ny se zay. Fa ono ary manana ho ianao teo hoe atao mafy tsara ny valapari. De inona ny tena mety hamafy azy ty aloha zany? Esy io banga tany mangy io a no soroana tsara tsisy fakanjavatra maniry. Atao mifanongoa somary lemana sy afatratra tsara isaky ny andalana metrahana azy de zay. Esy vita ho azo ny lokandranoatra zay ndray le sakafo. Ianao very manana. Bainga rehetra esorona eo amin'ny dobo raha mato no alahatra anaovana taraka. Ie marina ny ese amin'izay ny dobo vita ny valapari voamboatra ka. Fa nahoana tokoa le tahalaka ny mbola akarina hatramin'ny atsasametatra ohatra zany? Ory soava ho fiarovana ny tamimbary amin'nytondra drano raha matoa. Sady rovana ny trondro tsy ho very zay ny antony ampakarana ny talaky. Akoatr'izay koa ampiakarana mihitsy io valapari io ahafahana mampiakatra ny ranao tanimbary aorin'ny fitaompijinjambary. Mba hitohizany fiompiana trondro e. Ay moa fepetra takina ny fiompiana trondro tanimbary daholo zany zany. De mazava letsiny le manana fa misaotra. Tsisy sorana lesy. Ka tsy aleo oary ve zay aloha no anomboana ny asy sa ahoana? De mba manontany amin'ny manana tsy kelikely eo zay avy eoko no marina mihitsy zany ry soavy a. Fa o no ay e. Azo fihezina tsara moa zany ty rano amin'ny tambarinareo ty ô. Fihezina ahoana moa? Azo fihezina tsara ny fampidirana sy ny fandritana ny rano mandritra ny fitaompambolem-bary. Ny tena tsara zao a de atao mahaleo tena ny fampidirana sy ny famoahandrano amin'ny tambary ompiana trondro. Idry avidy renga mihitsy ay lakandrano iny. Tena efa neritreretinay tsara mihitsy zay ka. Ay iny e andraso ange piteny e. Oa tena mety zao ry zo roa zany o. E ay tena mety tsara kosako no oy losy ty fa soava. Fa maninona ianao ro be a? Maninona e? Tataka ty tata betra nandray le pataloha. Finona nefa ny mahadedaka ny be epiteny e. Ny olona rehetra ety de efa mahatazana ny olakandrano. Tena lasa lavitra mihitsy zandry be a. Tena zaka ka de manany ty. Marina tsy ny vadika vipotery misy dakany ty izy. Eto aty aloha iny sikinao iny soavy fa ratsy tya.
Sady mandrivotra be izy zany. Maninona raha mba natao mafy tsara ny zaitra antony fa ry soaviko manjaitra sala manjaitra ravy taratasy rangako. Maninona? Za ndray no omenao tsiny nefa anao no nysisika nanao an'iny pataloha tery iny. Am'izay mbola minjakinjaka mepitety sero sala am'ireny iny reny. Atsisy kontsa hoe oka re zay ry izy mivady a maro ny okzay ka na hozairina mitady pitana aza mipatalohan'io de ho tataka foana raha am'izao abe an'izao ka mihinakanina tsy mba mahalala leo zany aloha ny dobo eo fa aleo ahody aloha fa afa baraka amity lory be amy very ena ty ho asikiny e oka le roa ty sikiny e aterlemahana de atapatalonitsy a tsara miompitrondro e ny vary vokatra ny trondro vany. Mazotoary manao fampiarana isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany na manao fanjany nanatotosa ny fandaharana asa sy tontolo iainana ho anao teto niaraka tamin'ny samy manandray feo na ary kosa ny sanina ny lafin'ny teknika tompony andraikitra elion andrenitantsoa. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'i podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'i facebook isan'andro amin'ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Tsy efa kely sisa ve teo avery an-danitre ianao Jesoso Kely sisa ve teo avery an-danitre iriko Jeso andray aiko indro fa fantatrao re ny toetrako tsy ny afinaminao re ny lasa Chaure ni tuechaku Tsini afina minaure ni lasaku teninao no fahamarinana.
ara-dalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Manonona fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao sy ny ankonanao ny namanao ry Sarandrianjatovo. Miarabanao ry namako izay mpiara-mianatra ny soratra masina amin'izao fotoana izao, ary mirary mba ho aminao sy ny ankonanao izany fitahiana sy fiadanana izay tononona amintsika izany. Amin'ity anio ity isika dia andinika lohateny anankiray manao hoe ny fitahian'ny asa. Fa mialohan'izay aloha dia raha sitraka ao dia andaontsika hiaraka hivavaka. Tompo, mamelany eloko, mamelany eloko ny namako ihany koa. Efa niresaka taminay ianao tamin'ny lasa, dia mbola itoy iresaka indray aminay amin'ity anio ity. Aoka mba voazonay tsara ny lesona izay omenao anay, ary tsy hiala mihitsy izany fa hoentina hiaina eo ampiandrasana an'i Jesosy Kristy zanako ao eny amin'ny raho any lanitra. Ary rehefa ho avy izy dia ho anisan'ny olona vonjena izay ary andova ilay nampanantena ianao fa tsy ho isy izany hoe fahafatesana sy fijaliana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Ny fitahian'ny asa. Andraisantsika lesona lehibe ny famoronana. Andriamanitry ny filaminana io andriamanitrantsika io, ary hendry io mahafantatra an'izay ataony io. Noforoni ny zavatra rehetra nataony vita kalamina tsara, dia izay vao tonga teo raha olombelona. Ary rehefa tonga teo ny olombelona, tsy donanana anam-poana fa nataony hiasa sy hitandrina ny sa. Izany hoe natalohan'ny fahotana izany, nataorianany fidiran'ny fahotana, dia natokan'Andriamanitra hiasa ny olombelona. Ary tadidio tsara fa rehefa tsy miasa ianao, rehefa kamy miasa ianao, dia omeny Satana asa, na amin'ny ara-nofo a na amin'ny ara-panahy. Ny ara-nofo moa izany rehefa kamy miasa ny olona anankiray, ireny izy mangalatra ireny, ireny izy manamitrano ireny, ireny izy manafika ietsero ireny, ireny izy manendaka ireny. Ary amin'ny ara-panahy ndray rehefa kamy miasa ny olona anankiray, dia omeny devoly asa izy. Izany hoe aza tao magaga ny fahitanao hoe ty olona ity dia manakorontana fiangonana fotsiny. Aza taonao magaga no mahita olona anankiray hoe ity olona ity dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny androka izy efa tafiditra ato anatin'ny vala, satria tsy miasa izy. Dia omeny devoly asa, hamotika ny asan'Andriamanitra fotsiny. Kora sintsika resaka ny amin'ny hoe ny fitahian'ny asa, dia mila miasa anao na hoela na hoaingana mba hamelomanao ny tenanao. Raha tsy hoe manana efa hoe harena be ka tsy mety hatra amin'olona, na koa hoe mpandova ny fananana izay navelan'ny dada na neny ka tsy mila miasa na indray andro aza eo amin'ny fiainanao. Efa mba namaky na nandre tantara momba ny ankizy toy izany angamba ianao a, fa matetika ny vola izay natao fitahiana ho azy no manjary lasa mitondra fahoriana azy rehefa lehibe izy. Ny idealy mazava loatra dia ny mahita zavatra atao izay tianao sady mety azahoanao vola tsara, ny manaraka fanofanana momba izany, ny mahita asa mifanaraka amin'izany, ary ny miasa ao anatin'izany sehetra izany mandritra ny fotoana rehetra ahafahanao miasa. Izany no idealy. Tsy voatery ho toy izany mandrakariva nefa ny toejavatra. Araka ny voalaza tery aloha tao anatin'ny famoronana, dia nalamin'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay vao teo Adama sy Eva. Izany hoe raha amin'izao fiainantsika izao izany Adama sy Eva dia zanaka mpanankarena izy, tsy mila miasa mihitsy fa mitavana fotsiny, na koa hoe mandany izay ananana fotsiny. Kanefa tsy izany ny zavatra nisy, fa
na de teo ary reo ariana be zay nataon'andriamanitra ny alonina tongavan'izy mivady, de mbola ny baiko azon'izy ireo de ny hoe miasa. Nasain'andriamanitra ny asa izy. Zany hoe tsy sazy akory ny miasa, tsy hoe ny olona voasazo no miasa, fa natao asoa azy ireo a, zany hoe miasa. Zany hoe natany amparadisa aza, natao amin'ny tontolo tsy nisy ota, tsy nisy fahafatesana, tsy nisy fahoriana, de fantatr'andriamanitra fa ilainy zanak'olombelona tsara ny miasa. Izao no nosoratan'ny anabavy oet ilay mpanoratra kristianina ao amin'ny bokyny mitondra ny lohateny hoe Our High Calling, takila 3:27. Toy izao no voalaza zany: nomena asa i Adama dia ny fitandriamana ny sa. Fantatry mpahary fa tsy ho sambatra Adama raha tsy miasa. Ny faly noho ny akantony sa izy, saingy tsy ampy zany. Tsy maintsy ny asa izy mba hiasan'ireo taova magaga ny vatany. Raha natao asambatra ny tsy fanaovana na inona na inona dia ho navela tsy nanana asa tao anatin'ny fahamasinany sy tsy misy tsiny ny olombelona. Saingy fantatra ilay namorona ny olombelona izay hitondra fahasambarana ho azy, ary vantany voanahary azy izy, de nomeny azy ny asa tokony hataony. Seza fiandrianana ray ihany a no nivoany teny fikasana momba ny voninahitra ho avy sy ny didy momba ny tsy maintsy hiasan'ny olona mba hahazoany ny haniny isan'andro. Zay ny voasoratra. Mbola tsy nanota i Adama sy Eva teo a, efa nahazo an'izay baiko hiasa zay izy, kanefa na dia tao ari ny fahalavona aza. Rehefa voapieti ny fahotana ny asa tahaka ny zavatra hafa rehetra, dia izao no lazain'andriamanitra tamin'ny Adama. Genesis 3:17. Voahozina ny tany noho izay nataonao, fahoriana no hinananao ny vokany amin'ny andro rehetra iainanao. Mario tsara nefa nanozona ny tany noho izay nataonao. Noho ny nataony Adama zany a no nanozonana ny tany. Raha nysitraka Andriamanitra dia tsy vonina ny hanozona ny tany mihitsy Andriamanitra, fa saingy rehefa tafiditra ny fahotana dia lasa mitondra ozona hatramin'ny tany ambolentsika io. Kanefa amin'io lesona io a dia toy ny milaza Andriamanitra fa tena ilainy Adama sy Eva, indrindra amin'ny maolona lavo azy a ny miasa. Petraka amin'ny fanontaniana: inona ao amin'ny asa araka n'ilay idealy no mahatonga zany fitahiana ho antsika? Rehefa mipetraka fotsiny sika, efa nahay nytantara tahaka an'izany angamba sika, rehefa mipetraka fotsiny sika, mihinana fotsiny sika, de tadidio fa ho simba vetivety. Ka noho izany a mila miasa isika, na ara-nofo na ara-panahy. Ary eto moa izany dia miresaka trosa ny resaka: inona no fahombiazana ho azonao raha tsy miasa ianao? Mila miasa ianao dia mandray an'izay fitahiana avy amin'ny asa izay. Andeha isika hivavaka. Raha io hitanao ny zanako ao na aiza na aiza misy azy, indrindra ity olona mandre aty, taio izy raha sanatri ka tsy manana asa. Omeo lalana izy ahitany izay tokony hameloma ny tena, ary ampafantaro azy fa tokony hiasa izy na amin'ny ara-nofo na amin'ny ara-panahy, mba tsy homeny devoly asa izy. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Mametraka amin'ny mandra-peona tompoko velomo. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany:
awr.org na feofanantenana.org.